Enandro taorian ny nahazoana prime ministra vaovao ny rosonandroany ny famindrapahefana te tsy mahazo arivo. Fanaovatsony teo amin'ny lehiben'ny governementa teo alosi ny mpandimby no nanomboana azy tamin'ireo antoa tantaratasim-panjakana. Ho an'ny prime ministra vaovao Cool Roger, ankoatrany ny kabary politika, naompa tamin'ny fandaharan'asa ny lahateny. Raha ny fiarenan-dohan'ny firenena ho izy, ny famoronan'asa no maika. Famoronan'asa ihany no ivelarany malagasy. Io no hetahetany malagasy ary io no lahampahamehana. Ny antsony rehetra ny tena nibanjina ny ho avy tamina lahateny no vakina. Ary raha nitodika tamin'ny malagasy izy nampiasa ny fiteny avy amin'ny faritra ny aviny. Tsy misy koa gn'olo tokony hiroro tombafy gn'ady kanefa laha miaraka aby tsika iaby mifampitantagna vandy resitsika io. Dingana voalohany ho an'ny prime ministra Cool Roger ny famoronana ny governementa zay nambarany fa ajoro mialoha ny faran'ny herinandro izao.